Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny zoma 28 aprily 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 29 aprily 2023 amin'ny enina ora maraina. Mila mitandrina hatrany ny eny an-dranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tazon'ny bomba omby hatrany amin'ny tanjon'ny angotsy, anorana tandrifin-drahona mandalo. Avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Any Onjabe na Airin'ny ranomasina, haavon'ny onja 2 metatra, hahatratra 2,8 metatra any amin'ny tendrony avaratra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana Mahalana, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Any Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,7 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Anorana malefaka. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Any Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany Antanjon'ny Vohimena, Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Any Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, ho maina ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo. Any Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra fa hihena 1,5 metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Ho maina ny andro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Morombe. Adim-panonjy na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 1,6 metatra fa hihena 1 metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava. Hisy tandrifin-drahona ny maraina. Avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby. Anorana tandrifin-drahona mahalana ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny any amin'ny tapany avaratra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Miovaova ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ny any an-kafa. Adim-panoza ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1 metatra.